Ankafaliana indray tompo kilasy mitovikavy ny tsy tiana ny tokantranonao amin'ity arivan'ny alarobia fa 17 volana septambra ity. Manasaraka araka izany anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Lafin'ny spesialy avy hatrany manombontsika izao fampahalalam-baovao antsika izao. Misy androany ny fiainana teo amin'ny solotenan'ny mpampianatra FRAM niaraka tamin'ny mpamaritra ny antin'ny miram-pirenena ary ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Mazavozavo anefa ny fanapa-kevitra mifanipaka ny tatitra ny antin'ny ministra sy ny solotenan'ny mpampianatra FRAM. Naharitra ora roa ny fiaonana teo amin'ny solotenan'ny mpampianatra FRAM notarihan'Andriamatoro Andrianjah Felidio niaraka tamin'ny biraomaharitra ny antenin'ny miram-pirenena notarihany filohan'ity androm-panjakany ity Andriamatoro Jean-Marc Sarakoto Mamonjy ary ministra ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary. Taorian'ny fiaonana teny amin'ny lapan'Tsimbazaza samy hafa avokoa ny tatitra ny entim-pivory. Ho an'ny ministra ny fanabeazam-pirenena dia tapitra ny grevin'ny mpampianatra FRAM. Araka ny resaka teo izany dia tapitra ny greve milomboka androany tsy nitombony 2000 posta satria mitanjona zany dia tsy hoe ho tafiditra androany daholo fa tsy maintsy ho tafiditra mpampianatra FRAM amin'ny fotoana rehetra mampety azy ary manana 5 taona ny fanjakana ampidirana any mpampianatra FRAM anyramadagasikara 10000 posta amin'ity taona ity ezaka sitra amin'ny heritaona ary ezaka ihany koa zany a ny mpampianatra non sub zany a dia anao ezaka manokana fanjakana mba ho vitsivitsy sisany non sub amin'ny tirantretya efa manana 10000 zany tsika hompiakarina ho sub dia hiezaka zany sika satria eo amin'ny 26 000 non sub dia tafakatra ho subventionnera ny ankabetsahany ireo non sub. Tsy misy olona mahazo tombony eto Madagasikara na anareo mpanao gazety ireo ary ny tsy anatra zanaka malagasy ka aloha ny tompontsoa firenena izay efa nambarany filohan'ny repoblika aloha ny zanaka malagasy no andray vokany andray mivaliny amin'ny négociation rehetrarehetra fa io no fampiresahana amin'ny tofoana ary zay anaovana la convention nationale de l'éducation afahatsika mifampiresaka misy fomba hafa afahatsika mifampiresaka. Laza kosa mpitarika ny syndikany anefa fa tsy afa-po tamin'ny fiaonana izy ireo ary nambanany fa mbola tsy nisy ny fanapa-kevitra amin'ny ampitsara na ny grevin'ny mpampianatra FRAM. Izay matoky fa tsy hoe tapitra androany ny grevy amin'ilay voalohany fampiresahana fa mbola mandeha miandalana io zany hoe ahoana ny fanatanterana zay zavatra rehetrarehetra napetrakay satria napetrakay koa mazava ilay zavatra nangatanay fa tsy hoe vita ny androany a dia vita koa ny grevy. Mbola miandry ny fanatanterana n'ilay zavatra napetrakay point par point mikasika n'ilay recrutementnay averiko foana n'ilay zavatra nakoroa nangatanay meme point dina amin'ny sekolympanjakana dia recruté ny mpampianatra FRAM rehetra dia mijery hoe par teknika zany hoe iarahana amin'ireo ohatra hoe teknisianna anatanteraka an'izay dia hoiteny to tsisy fampanantenana hoe tsy maintsy tapitra androany ny grevy satria ahoana moa olona voalohany re androany miresaka dia hoe tapitra androany fa tsy maintsy misy foana hoe mametraka izahay hoe amin'ny mahasyndika azy syndika tsy maintsy mametraka hoe ity zavatra nangatanay dia eo amin'izay zany fanatanterana zany satria tsy hoe vita hoe napetraka anay dia niteny izy hoe ieny ary fatanterahana fa dia ho hitantsika io zany hoe ahoana ny fomba fanatanterana azy ao anatin'ny fotoana foy ary zay koa zany zao mandamina hoe ina indray mipekady manaraka raha sanatria tsy tanteraka ilay zavatra nangatanay raha tanteraka moa dia izay mihitsy ny fanirina mpampianatra FRAM rehetra. Marina fa lalàna ilay izy fa zao zavatra nisy teto Madagasikara nisy lalàna efa lany teto fa rehefa tsy nety amin'ny vahoaka malagasy izy mbola namboarina dikan'izany raha lalàna lany ilay 10000 rehefa tsy mety amin'ny vahoaka malagasy ilay izy tokony mbola azo amboarina. Voalohany indrindra aloha dia nafinaritra ny fiaonana tsy arakaraka ny eritreretana azy hoe ho mafimafy zany fa araka ny fanazavana nataon'ny monsieur le ministre zany a dia nanazava tsipriany en détail ara teknika zany a teo amin'ireo izy telo mirahalahy zany solotenan'ireo FRAM ireo a dia nazava tsara tamin'ry zareo ilay izy a afa-po ry zareo a dia mbola misy koa zany a atsoatsy zany a rehefa tonga moa ny projet rehefa tonga zany ny loi de finance manaraka zany a hiezaka zany izahay hiezaka maximum mba anapiakarana ny budget en fampianarana zany zay tratra zay azon'ny fanjakana hotratrarina zany a mba hahafahana zany a manampy ny recrutement indray a amin'ny taona manaraka na afa-pohany zareo moa ny fianana tao a dia zay ny tena zava-dehibe hoe tsy misy ny problème sans solution zany. Raha ny fanazavana samihafa ny eto ministry ny fanabeazam-pirenena syndikany anefa ary ny voamerany fampianarana eo anivon'ny antenimera-pirenena
anisan'ny feon'ny raisan'ny telo tota ny anoizana ny dinika eo amin'ny solotenan'ny mpampianatra FRAM miaraka amin'ny bromatry ny antenimiera-pirenena ary minisitry ny fanabeazam-pirenena.